Fotoanan'ny tantara eto amin'ny RDB. Lalatokana. Diam-penin'i Soza Marie Yolande. Ireto avy ireo hamelona ny tantara. Lanto miaraka amin'i. Rakoto. Arliva. Faly. Bruno. Nandray ny feo. Tovo Razanamamonjy. Anjariliva no nanatontosa. Ah! Hafa mihitsy izany Antananarivo izany. Mahavariana ahy ireto hamaroan'ny olona mifamoivoy. Nefa anie dia andavanandro be izao e. Andao aloha ato amin'ity magasin ity indray isika no hijerijery ry mama. Sady misy kiraro milay be ny ato izany e. Tena be olona mivezivezy be nge ao patron e. Porofo lesy zany ry zaka fa mandeha noho ny magasin hafa io magasin io a. Hum, tsy diso mihitsy ny renseignement nomen-dry zalahy fa ao mihitsy no misy ny vola e. Fa tsy tsikaritr'ialahy ve ry zaka ireny olona roa vao niditra teo ireny e? Hay, le tovolahy zarazara fihodirana sy le madama be iny ve? Ee, nitodika taty nge le madama e. Nivandravandra be antsika nge izy vao niditra tao amin'le magasin e. Sao dia olona mahafantatra anao ireny patron a? Sady mitovy taona aminao le madama no tena mbola mitana a! Mangina lesy elah ry zaka a! Tsy mahafantatra an'ireny izany aho fa ry zareo tokoa ngamba no mety mahafantatra ahy. Hum. Ahiko ary tena inoako fa polisy lty ireny a! Tena ohatran'ny polisy tokoa an! Saingy manao fitafiana tsotra. Sao dia efa manara-maso antsika ary ry zareo izany patron a! Tena zany mihitsy lesy ry zaka a! Sady karazan'ireny polisy vavy masiaka be ireny le madamako hita amin'ny fijeriny teo. Hum, dia inona no atao patron a? Sao dia ho raisim-potsiny eto isika ko! Sady ao amin'le magasin notafehantsika mihitsy nge ry zareo no niditra e! Hum. Misy dikany zao ry zaka a! Hum. Hum. Aleo aloha hitelefaonina amin'i Beza manaraka an-dry zareo e! Zay mihitsy no hitako fa mety. Ie. Aleo samy hifampijoko eto. Andraso aloha. Allo Beza! Tongava malaky eo amin'le magasin elah e! Malaky hoa! Ahin! Vao mainka tsara raha tsy lavitra eto elah zao. An? Sady soa efa hiala eo koa ireo olona ireo e! Aa, moto lesy entina dia mba mitsorijika tsara ialahy amin'izay an! Henoy tsara lesy ny fanazavako momba azy ireo dia tadidio tsara mba hahafantaran'lah azy ireo tsara an! Azon'lah ve izany e? Za sy za ka hikisaka hiala eto fa ohatran'ny tsy milamina. Inoako fa mbola ho tratran'lah ao ireny raha malaky ialahy. Zay! Matsiro izany a! Mama! Mama ô! Vita re ny sakafontsika e! Hay moa mbola mandro ao amin'ny dosy mama. Aleo aloha hipetraka hiandry azy. Ndry! Dia tena notanterahan'i mama tokoa ve ny faniriako hianatra aty Antananarivo? Nilaozanay Mahajanga sy ireo fianakaviana. Ha! Tena tsapako fa tia tokoa i mama. Ary hiezaka foana aho hanao an'izay hampifaly azy. Raha mba teo mantsy dada. Inoako fa hiara-paly amin'i Mama izy, indrindra fa tamin'ny nahafahako baka. Ha! Izay mamy vavin'andro. Hum, ay tonga ialahy, eh, dia ahoana ny dianareo tany? Za aloha tsy dia sahy nanaraka be azy e. Fa ahoana e? Le madama ihany no polisy araka ny fanarahan-drahalahy maso azy akaiky. Ary manao fitafiana tsotra foana izy. Mety ho mpitarika an'le opération ataon'ny polisy amin'izao izy e. Hanafoana ny mpangalatra sy ny mpanoba eto amin'ny ville. Ie. Imezako fotsiny lesy izany. Ay dia tohizo ny resaka ialahy re. Raha ny nanarahan-drahalahy maso azy aloha dia nandalo fotsiny tao amin'ny birao izy satria tsy nisy atsasak'atsiny izy dia efa nivoaka ny paositry ny polisy e. Dia narahan-dry zalahy André. Ka hono hoa, aiza ny tranony? Eny Mahazoarivo hono e. Fa le trano tsy hitan-dry zareo satria mitsofoka be dia mailo ihany ry zalahy ko sao ho tsikaritra eo. Ay, eny e, tsy maninona lesy izany e. Hum. Ary tena fantatry ny polisy ihany ange izany ny fisiantsika e. Tamin'ny fomba ahoana anefany? Hum. Tena ohatran'ny mampiasa saina be aza ny zavatra izany e. Izao izao rangahy tsy maintsy naato ny fandrobana amin'ny alina. Ka raha mikisaka kely any ambanivohitra indray any isika patron a? Elah ve adala e? Tsika tsy manana traikefa amin'ny fangalaran'omby. Tss. Mahasorena lesy izy izany e. Tena tokony ho vonoina mihitsy iny polisy vavy iny fa miseho milay. Aa, aleo hiantso an'i Beza. Zay mihitsy no sahaza ny mpanelingelina e. Allo Beza. Aiza lisany amin'izao e? Ay, manaraka an'ilay madama. Ay, tsara zany sady izy irery. Azafady lesy fa migripa koa mamely. Zao an. Arao foana izy dia vonoy rehefa misy hirika hanaovana an'izany. Azony lava izany e. Mahasorena na mieritreritra azy aza. Hum. Ahay, manakana taxi izy amin'izao fotoana izao. Araraoty lesy izany a. Ah, zay fa mailo fotsiny nareo a. Zay. Ah, zao lesy ry zaka. Ie. Mandeha any lahy any Ambohidratrimo. Ilaina ihany ny fitaovam-piadiana any amin'ny rahalahy a. Dia aza adino lahy mitondra an'ilay base feno akondro manta nafenana ny entana. Ie, tena ho masaka eny an-dalana amin'ny fitondrana azy ireo izany ireo akondro manta ao anaty base ireo patron a, amin'ny fivezivezena. Ze masaka lesy ho ano a. Zay fa lasa ialahy. Eny ny vola saran-dalana. Fa aiza foana ary mama no mbola tsy tonga eto? Efa tamin'ny maraina ve no niala teto? Zao ty efa amin'ny enina hariva. Nilaza ny handalo any amin'ilay inspecteur vavy namana izy dia hiantsena avy eo. Soa aza tato fa mbola nisy azoko natao loaka fa raha tsy izany dia tsy nihinan-doaka aho. Ah, fa ity izy namono telefaonina koa aloha. Fa ahoana mihitsy e? Tena tsy hitako koa ity izay atao. Ny tena vahiny be aty. Na io namamimamy io aza tsy fantatro akory na dia misy azy aza. Dia hiandry izany ko. Mangina be mihitsy aho izany. Hum, ay tonga ialahy Razaka. Ee, tonga soa tokoa e. Ao daholo ny entana fa misy kôzy milay be nolazain-drahalahy izay an. Ah, ah, hoe ahoana lty? Misy lebany be izany hono mila tafihana ary mila ny fanampiantsika hono ry zareo e. Satria isika efa za-draharaha daholo. Ah, hiaiky toy izany ihany le rangahy iny e. Hum. Dia rahoviana hono izy izany, dia aiza le toerana e? Hum. Ah, efa nolazainy tamiko daholo izany e. Fa rafakampitso izy hono no tonga aty ary mandamina ny tetika rehetra e. Manomboka hetsika amin'izay tokoa lesy isika f'efa ampy izay fotoana vitsivitsy nijanonana izay a. Nanahoana tokoa ny nalehan-dRabeza tany e? Tss, nilamina soamatsara lesy a. Ahoana no nazahoan-dry zalahy azy? Henoin'lah tsara ary. Tena nahita fika amin'ilay ry zalahy ange e. Raha iny nanakana taxi iny le madama, efa tafiditra tao anatiny no nanantona ny ray sady niangavigavy ny sofera hoe mba hitondra azy fa hamonjy fotoana makeny Mahazoarivo. Nety le izy satria lalana iray ihany. Rehefa lasa lavidavitra dia nisongona ny fiara nentin'i Beza le taxi. Tamin'izay koa efa voambana basy le sofera sy le madama. Ary nafindra tamin'le fiara le madama dia nalefa niverina le taxi lesy ry zaka a. Ny iray izay fa ny namany mbola betsaka e. Fa vao mainka ho romotra izao ireo polisy mandre an'izany e. Tsy olana lesy izany ry zaka, tsy raharahantsika izany e. Fa ny fahamalinana no atao betsaka. Ny fanapahan-kevitra hitako a, dia tsy mivoaboaka amin'ny andro mazava intsony aho. Tsara aminao tokoa aloha izay e. Izay mihitsy ka. Ie. Tena, tena very aho. Very aho. Very aho e. Tena mampalahelo ahy ity tovolahy ity marina ka. Marina moa. Tena tsy rariny izao nataon'ny reniko izao kosa ka. Ok izay ry se, ok izay e. Mama. Mama. Dia za rery sisa. Ok ho ahy izay ry se a. Fa, fa hono hoa, i se irery ve izany no zanany? Eny tompoko. Za rery. Ary aiza avy ny havanareo ka? Any Mahajanga daholo izy ireo tompoko. Any Mahajanga? Aha. Fa izay mianaka irery no aty. Raha nampoiziko toy izao, tsy notarihako aty Antananarivo mama. Naleoko ihany tany Mahajanga. Tany ihany aho nanohy fianarana. Fa iza loatra ary ny olon-tsy vanona nahavita namono an'i Mamy? Izao aloha se a, mitonia aloha se a. Tamin'ny fomba feno habibiana tokoa aloha no namonoana ny reninao e. Ary dia notifirina teo amin'ny lohany izy. Tsy nisy ratra ny tenany a. Manaporofo izany fa tsy nampiharana herisetra izy fa natao fotsiny izay hamonoana azy haingana dia lasa ireo namany eo izany. Manaporofo izany fa olona tsy tia na fahavalo no nanao izao famonoana azy izao e. Fa fahavalo? Eny oa. Fa manana fahavalo angaha mama? Dia iza? Izao aloha rery a. Eny tompoko. Hiditra lalina amin'izany resaka izany tsika fa tsy mbola izao e. Fa andao aloha atao ny fikarakarana rehetra e. Hiaraka amin'ny se foana sady hitady ny marina ihany koa e. Misaotra anao inspecteur. Manahoana ianao? Felana ny fiantso ahy. Faly mahafantatra ny Felana. Hery kosa ny fiantso ahy. Ah, manasa inona e? Mendimendy tsara ery izany mofo izany an. Sady mamy. Izany e? Ah, ho eto anao daholo e. Efa maro izay laniko izay tsinona. Misaotra. Tena tiako be ilay izy an. Ay. Mbola tsy nihinana itony mofo itony mihitsy aho. Izany ve? Tsy fantatrao akory izany hoe mofo inona ity? He, ireny no atao hoe menakely. Mbola maha te hihinana foana ka. Omeko vola i Hery dia ito indray aho rahampitso. Ay, tsy maninona ka. Vao afaka baka tamin'ity ve i Hery? Aha, vao tamin'ity mihitsy. Ary ianao? Toy izany koa. Taiza ianao nianatra? Tany Mahajanga. Hay ve! Ary maninona i Hery no misento? Aa, tsy misy inona ka. Fa andao amin'izay hianatra e. Ndao ary e. Hatramin'izay nahitako azy izay, tsy mbola nahita azy miramirana aho. Tena manana olana mihitsy i Hery. Porofo amin'ilay sento lasa hankeo maraina iny. Hitako hoe manganohano ny masony avy eo. Tsy nanopy maso ahy intsony izy ary maloka lalandava ny endriny na manafina aza izy. Hery. Toa vao mainka mampitombo ny fitiavako azy izany. Tia anao tokoa mantsy aho ry Hery ka nahavita nanatona anao toriany mihitsy. Efa nataoko daholo ny fihetsika rehetra sao mba hiraika tamiko ianao nefa tsy naharototra anao dia naleoko nanao ny dingana voalohany. Inoako fa amin'izao fifandraisana izao dia inoako fa amin'izao fifandraisana izao no hampitsiry ny fitiavany ahy. Tena ataoko mihitsy ny hambaboany ny fony e. Tena sariaka loatra ity Felana ity. Tsy toy ireo namany sasany. Manahoana Felana? I Hery, manahoana ianao? Salama. Azafady fa tena variana be aho. Mitondra mofo indray izany ianao? Nentiko ho anao tokoa. An? Dia mazotoa homana an? Misaotra. Fa ianao angaha tsy hihinana ka? Aa, efa ho anao re no nitondrako azy fa mazotoa ianao e. I Hery a! Azafady raha manontany kely anao ary aloha e. Inona no tianao hanontaniana ahy? Manana olana ve i Hery? Fa ivelana angaha moa tsy manana olana ka? Manana ka! Iza ny olona tsy hanan'olana? Eny e, manana ny olany daholo ny tsirairay. Fa inona aloha no mahatonga anao hanontany an'izany e? Mahita anao malok'endrika lava io aho dia nanontany. I Hery! Ary toa latsaka ny ranomasonao? Nitengy teo ve? Aa, ny alaheloko ny reniko no mahatonga ahy hitomany toy izao. Novonoin'ny olon-tsy vanona ny reniko e. Miala tsiny aho fa mamofota mandry, azafady. Tsy maninona. Na afaka firy na firy taona aza, tena tsy ho voakosoka ato anatiko mihitsy ny fahatsiarovana ny alahelon'ny reniko. Tsy misy tsininao mihitsy ka. Felana. Hmm? Azafady, esory ny tananao fa mivandravandra be aty daholo anie ny ankizy e. Ary andao amin'izay hiditra. Ndao ary e. Mandrosoa se ry Hery a, mandrosoa dia ao, mipetrapetraha e. Manao ahoana ianao inspecteur? Tsara fa i se zao no manao ahoana ry Hery? Izao e. Hum. Raha ny fahitako an'i se zao ry Hery dia tena mbola voton'alahelo an. Eny e. Mafy tokoa aloha ny manjo an'i se indrindra izao fiatrehan'i se irery ny fiainan'i se izao. Nefa mitraka ahy ihany ry Hery a. Sady sao tsy hahavitan'i se fianarana izao fitandrehana be izao ry Hery a. Toa tsy ho hitako mihitsy inspecteur ny manala ny alahelo ato am-poko a. Hum. Raha ny amin'ny fianarako dia miezaka ny hifantoka ihany aho ary hanao azy tsara. Ny hahatafita tokoa mantsy no io no tena tanjon'ny reniko. Nefa indrisy. Hum. Lehilahy ny tena ry Hery a. Tokony hitraka. Mitraka mihitsy e. Ary fa izao e. Eny inspecteur. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho hita izay nahavanon-doza namono ny renin'i se. Izay mihitsy anie no niantsoako an'i se io e. Anontany kely an'i se aho aloha. Eny inspecteur. Ka izao an. Eny tompoko. Ankoatra an'iny inspecteur vavy an naman'ny renin'i se iny. Iza avy an no namany fantatr'i se aty Antananarivo aloha? Vao tonga taty tokoa izay dia nilaza anaran'olona efatra teo ho eo mama. Ireo no tena namany tamin'izy nianatra taty. Saingy toa adinoko daholo ireo anarany ireo afa-tsy i Noro ihany. Noro? Aha. Za koa moa ao no mipetraka. Ka vao tonga teto nareo dia nisy olona tonga ve tao aminareo dia niresaka manokana tamin'ny renin'i se ve? Nifamaliny taminy ve e? Tsy mbola nisy olona nifanerasera taminy mihitsy hatramin'ny nahatongavany teto Iarivo ka. Sady mbola sahirana nikarakara koa re izay e. Ny fianarako indrindra indrindra moa no anisan'ny nasahirana anay. Ary hono an? Eny inspecteur. Teo amin'io toerana nipetrahanareo io nisy olona hitanao ve fa tsy nahazoazo anareo aloha? Ka vao tsy ampy iray volana ange nipetrahanay teo e. Tsy nahatsikaritra an'izany mihitsy aho. Ary tamin'ny tany Mahajanga ndraika, nisy olona hitan'i se amin'ny fihetsiny hoe mankahala azy ohatra? Tsy hoe hidokan'i mama inspecteur fa isan'ireo olona tena mamy hoditra teo amin'ny fiarahamonina mihitsy izy a. Araka ny efa nolazaiko dia manana magasin anankiray izay izay any Mahajanga. Tsy hoe hilaza aho hoe mpanakarem-be izahay, fa i mama dia tena mpanampy olona mihitsy. Mila ho isan'andro mihitsy ny olona no tonga ao foana mila vonjy aminy ary dia omeny fahafaham-po. Ankoatr'izany ary, indroa isan-taona izy no manome fanomezana toy ny vary, akanjo an'ireo olona eo an-tanàna. Ka sao dia ny fanaovany an'izany ara no nahavelom-pialonana ny sasany ka zaran'izy ireo aza nandeha aty alavitra aty ny renin'i se hamonoana azy ka. Dia ho izany tokoa ve? Asa moko. Raha izany dia noho ny dongodongoko no nahafaty an'i mama. Satria raha tsy nidongy ny hianatra taty aho, tsy ho nanana fika hamonoana azy ireo rehefa nikendry hanao an'izany. Marina aloha izany e. Hum, ho sarotrarotra ihany izy ity nefa tsy atao akivy aloha an. Fa izao an, minoa se fa tsy maintsy ho hita ireo nahavanon-doza satria olona nanao ny marina anie ny renin'i se e. Marina izany inspecteur. I Totonoro koa anie efa manao an'izay mety hitadiavana ny namono an'i Mama e. Tena sakaiza tsy foy ny Mama. Eny ary e, afaka mandeha amin'izay se ry Hery a. Raha misy zavatra mampiahiahy an'se dia miantsoa ihany e. Eny inspecteur. Patron! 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 Dry, fa inona koa ity mahaviavy be an'le ty a? Tena tsy nampoiziko mihitsy patron a. Hitany ahy, hitany indray. O ry Zaka, hitan'iza elah? Le zanak'le polisy vavy novonointsika e. Ah, maninona tsara Zaka? Niaraka tamin'ilay inspecteur vavy iny izy. Niantsena dia tsy nampoiziko fa sendra nitodika kely aho. Izy efa nivandravandra be anah. Dia mody niondrika izy avy eo rehefa nijery anazy aho. O ity ry Zaka, fa inona no nataon'lah tamin'izany a? Nitelefaonina ahy e. Ah, manomboka izao elah a. Ie. Manovà endrika. Azon'lah ve izany e? Eny oa. Tena efa fantatra ny tiantsika. Tena amboariko koa iny patron a. Satria raha ny fahalalako azy, izy no mahafantatra anah fa le inspecteur tsy mahalala anah. Satria samy nandalo teo akaikiko izy ireo, fa le inspecteur vonon'endrika olona tsy mahalala anah mihitsy. Sao dia mba mody fanina lesy izany a? Zay koa aloha no tsy haiko e. Fa amboariko iny e. Mahasosotra ny mieritreritra azy. Ireny ve no hanelingelina antsika? Iza no tedaviny tsy hivoaka ny trano eto koa? Marina lesy izany e, dia ataovy izay mety e, fa zao. Ie. Mitandrema tsara fotsiny lah a. Hum, eny hoa, ho mailo ny aty patron a. Zay mihitsy. Endrika vaovao izany aloha no entina miseho manomboka izao e. Hanety volo, hisolo maso fotsy, hanova fitafy sy fihetsika e. Euh, mety mihitsy izay. Indray Felana, lasa nifandray be amiko mihitsy izy. Ary nihataka tamin'ireo namany avy hatrany izy vao nahatazana ahy. Manahoana i Hery? Manahoana ianao? Ndry. Ary iny ity vimbinina ao anaty harona sachet? Gâteau ho anao. Iny dia mazotoa. Ohatray. Ary tena ngeza be a! Ity ve ho laniko? Felana, Hmm? tena misahirana be anie ianao e. Ny vidin'ity ve tsy ohatrinona? Tsy sahirana izany ary i Hery a! Ary namboariko tao an-tranonay omaly alahady iny fa tsy novidiako izany akory. Misaotra ary e. Ianao aza ity sahirana be, sady nivimbina taty no nanamboatra. Fa tsy ho laniko samirery anie ity fa andao hiaraha-mihinana e. Eny ary e! Sady nataoko be crème mihitsy ity a! Hum. Aty aminay indray ny mason'ireo ankizy. Ny fihetsika ataon'i Felana koa moa hafahafa be ihany. Misy crème asokanao. Ah, ah. Aleo fafako. Ah, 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 aleo fafako ka. Aza misahirana ianao. Fa hono hoa ry Hery a. Ah? Azafady fa be fanontaniana aho. Tsy maninona ka. Lazao izay lazainao. Dia iza no ipetrahanao aty? Le inspecteur naman'i mama no nitazona ahy. Tokony hotohizana aty ihany aloha ny fianarako e. Dia nanaiky koa aho. Ary tsy nandà ny fianakaviako. Dia izy koa izany no miantoka anao manontolo? Mandefa vola aty isam-bolana le dadatoanay. Izay napetrakitin'ny mama ny magasin anay any Majunga. Malahelo anao tokoa aho ry Hery a. Te hanao zavatra be aminao hatramin'ny nahalalako ny tantaranao. Te hampifaly. Sy ny sisa e! Misaotra ry Felana amin'izany teninao izany a! Efa mahafaly ahy sahady ny mandre an'izany. Namana mangoraka tokoa no tonga dia namako voalohany tety Ankatso. Dia ianao izany? Fa andao andeha moramora amin'izay fa reny efa miakatra ireny ny ankizy. Andao tokoa e! Manahoana inspecteur? Manahoana se? Mipetrapetraha, petraha ry Hery a. Ah, misy vaovao angaha no nampiantso ahy aty ianao? Tena misy vaovao tokoa an! Ha? Ary tena goavana ilay izy. Tratra ve ireo namono an'i mama? Henoy tsara aloha e. Eny ary. Izao no izy an. Eh, eny inspecteur. Le soferan'le taxi nitondra ny reninao no tonga teto. Ah. Dia nanome anay an'ity numéro an'ilay fiara nitondra an'ireo jiolahy ity. Izay tena tadidiny tsara na dia topi-masony indray mandeha monja aza no hitany tamin'ny nandalo teo anoloana an'ilay fiaran'ireo olon-dratsy namono an'ny reniny se. Fa maninona moa izao izy vao tonga aty? Ka efa isaorana azy aloha ny fahatongavany aty kosa e. Ny antony tsy nipoirany aloha an, natahotra ny ainy kosa izy e. Fa izao, hitany tsara hono ireny vaovao tamin'ny gazety ireny. Tonga dia fantany io madama nentiny io satria efa azony an-tsaina ny zavatra ataon'ireo jiolahin'ny reninao. Nanenjika azy ny feon'ny fieritreretany dia tonga teto izy na dia efa 2 volana aza izay no lasa e. Dia io numéro an'ny fiara io ve dia ampy ahitana olon-dratsy inspecteur? Oh very a! Manampy be tokoa ity a! Ary matokia fa efa tsy ho ela dia ho tratra ny namono ny reninao e! Enga anie inspecteur. Ary tena tiako ho fantatra mihitsy hoe inona no antony namonoana ny namako? Inona no antony namonoana ny mamako? Taratara foana i Hery tato ho ato. Za tsy maintsy miandry azy eto foana ka. Dry. Mivikiviky ery nge le malalako izany e. Hery. Tsara tarehy. Tsara bika. Ny halavany antonona tsara. Sady fa vetivety izy. Volon-kodiny zarazara ao amin'ilay itiavako azy sy efa nofinofiko. Ny volony olioly. Toa mando lava nefa efa notsapaiko fa tsy mampiasa ireny zavatra fatao amin'ny volo ireny izy. Efa voajanahary be ny volony olioly malefaka sy mandina. Ha! Io fa mbola miandry ahy foana Felana. Nefa efa manao taratara aho vao miakatra aty. Le fihetsika ataony mihitsy no tsy tiako. Marina tsy ohatran'ireny mpifankatia ireny izay raha ny fihetsiny. Manao ahoana i Hery? Tena efa tara tsika fa andao hiakatra haingana. Ah, Felana, azafady kely aloha mba esory ny tananao. Efa zatra misakambina izay miara-dalana amiko ary i Hery a. Ah, ay. Eo ary esoriko e. Efa ho tara isika fa malaky ary ianao e. Andraso ary i Hery a. Tena mandeha haingana be izy. Manahoana mademoiselle? Manahoana tompoko, ahoana ny anao? He, tsara tarehy nge ianao izany mademoiselle e. He. Tonga andokadoka ve ianao izany andriamatoa? Ka tsy voasakana ny vava raha vao nahita zato endrikao kanto, ny volonao lava hatreo amin'ny valahana sady hum mitopatopa, moa tsy toa ireny notefena ve ianao izany e? Ny endrika moa boribory mariran-drirana, ny orona tsy lava tsy fohy, dray! Zato masonao kelikely mahafinaritra, ny volon-koditra aza moa fotsy madio tsy misy tasy mihitsy a! Ny bika moa tsy lazaina tsony e! Fa eo amin'ilay tena tsara, kanto, kanto loatra ianao ity mademoiselle a! Aza miana-tsiny ny vavako aloha raha miteny an'izany a! Hehe! Ngamba ny marina momba ahy no lazainao teo Andriamatoa? Fa zany tokoa ve a? Tena izany ianao e! Inoako fa na fon-dehilahy efa matory aza vao lalovanao dia taitra, mitsamboatra mirongatra te hiara-dalana aminao mihitsy e! Hehe! Marina ny lazainao. Hum? Mankaleo azy izy ireny indraindray. Satria tsy niantefan'ny fitiavako. Hum! Inoako fa hitsinjaka sy handidy koa izay iantefan'ny fitiavanao mademoiselle a! He! Indrisy! Asa na jamba na tsy tia tokoa ilay olona iray niantsapazan'ny fitiavako. Andray! Efa misy ve izany e? Eny Andriamatoa, misy tokoa ankehitriny. Tovolahy iray tena tiako. Tsapako nefa fa tsy manam-pitiavana ahy izy. Miezaka mandositra sy manifika ahy foana. Fa iza loatra ary izany lehilahy dondrona sy vendrana izany e? Tovovavy toa anao izao ve dia handosirana sy hahifika? Malahelo mihitsy aho e. Te hirongatra nefa tsy afa-manoatra. Felana, Felana, toa maloka ny endrikao. Feno a! Mahatsiaro mijaly aho noho ny fitiavako azy e! Vao mitia ve aho dia toy izany? Aza mora kivy izany ry Felana a! Mety tsy mbola izy no anjaranao aloha e! Tsy hanaiky izany ny saiko ry Feno a! Tiako loatra izy. Tsy ho sambatra mihitsy aho raha tsy izy no eto anilako. Hum! Dia inona ary no ataonao ka? Izy aza efa mandositra anao ko! Mbola hotohizako foana izay efa nataoko e! Rehefa ela ny ela ka tena mampiseho ny tsy fitiavany ahy izy an, mipetraka aho. Malailo anao ry zandrikeliko fa hum, andao hiera amin'i papa sy mama dia andeha any amin'ny restaurant tsika. Dia avy eo mandalo kely any amin'ny boite ihany koa. Sady efa ela tsika tsy nandeha tany an. Ndao ary e! Ary mba mitsikia amin'izay moa sao simba io endrika tsara io e! Feno! Aza kobokobonao aho! Ka hitako, enjeho ary aho raha tratranao, enjeho haingana ary aho! Maratrako ianao androany! Ah, mipetraha lah ry zaka a. Ah. Zao, mahita tetika indray aho hanatanterahan'lah ny famonoana an'le zanak'le polisy vavy iny. Ah, inona izany patron a? Lazao fa efa liana dia liana handre ahy e. Zao anefa aloha, mila fahakingana sy fahamailoana be ny fanaovana azy ity. Sao dia kizo handentika anah indray izany patron a. Aleo adaboka dieny izao ka. Ny fahakingan'lah lesy no tiana ilaiko Razaka a. Ka raha tsy vonona ialahy dia ajanoko ange ilay izy e. Lazao ary henoina dia eritreretina ny hanaovana azy e. Zao araka henoin'lah tsara e. Voalohany aloha, arao maso daholo ny lalana alehany. Eny lava izany e? Eny hoa. Ny zavatra fanao manomboka amin'ny maraina hatramin'ny hariva, alatsinainy hatramin'ny lahady. Dia ankoatran'izay ireo namany. Faharoa manarakarak'izay an. Mody manao namany lahy. Azony lahy ve izany e? Eny hoa. Ataony lahy izay hambaboana ny fony dia Avy eo vitainy lahy izy. Hum. Sady mora no sarotra ihany izany patron a. Ah, omany fotsiny ny tetika ataon'ny lahy hahatanteraka an'izany e. Mhm. Inoako anefa fa tena mahomby io tetika narosoko io a. Inona no tena fialam-bolinao ity ry Hery a? Basikety no ataoko rehefa tsy mianatra fony mbola tany aminay. Fa nony tonga taty aho dia tsy nanao n'inon'inona. Fa nahoana ka? Ireny toe-javatra nihatra taminay ireny aloha ireny no tena antony. Eny e, fa mbola hanao ihany aho rehefa afaka kelikely. Zavatra tena tiako tokoa mantsy izy io. Ny ahy tenisy no tena tiako. Tsy mahay basikety mantsy aho e. Fa rehefa hanao ianao dia hanaraka anao aho dia ampianarinao ko. Za angaha mahay mampianatra? Hitako amin'izao tokoa fa tena mahay basikety ianao io an! Ary hay hampianatra ahy koa. Izany moa ry Hery ô! Ampianaro moa za e! Loza mihitsy ity ataon'i Felana ity. Efa zatra miangoty amin'ny olon-tiany tokoa izy. Hitako amin'izao fihetsiny izao. Tena io izany ny sipan'i Nedala? Aleo mody hanakaikaiky azy ireo ihany aloha ka. Hipetraka aorian'io seza itoeran'izy roa io aho. F'izao Hery a, mba misy zavatra ingaviako anao ty. Ah, inona izany? Ary mikisà kely aloha ianao fa tena mafana be koa aho izany ka. Izao e! Ah, inona amin'izay izany zavatra iangavianao ahy izany? Misy sarimihetsika tiako be mandeha amin'ny alahady izao. Tsy misy namana anefa aho hiaraka amiko dia mba iangaviako ianao. Sarimihetsika miditra amin'ny firy koa izany e? Misy miditra amin'ny roa fa le miditra amin'ny efatra mirava amin'ny enina hariva no tsara. Ah, mirava amin'ny enina? Tsy efa hariva be ve izany amin'ny enina izany? Tsy betsy izany ianao raha mody hariva? Amin'ny valo alina ny farany azoko hijanonana aty ivelany, mihoatra an'io vao tena bedy an! Izao ary e! Ekeko ny fiangavianao, saingy izao an, amin'io alahady io ihany. Izao koa, aleo ilay mirava amin'ny efatra no jerentsika. Misaotra Hery a! Mahafaly ahy rehefa handeha ianao. Miramirana ange izany zandriko izany e! Fa misy inona e? A? Tena faly tokoa ary Feno a! Tena faly! Fa inona aloha no mahafaly anao e? Mba lazao amiko hoe dia miara-mifaly tsika ko. Amin'ny alahady an! Hiara hijery cinéma za sy ilay olon-tiako. Hein! Raikitra ve ny anareo sy le tovolahy e? Inoako fa ho raikitra tsy ho ela e! Hay kosa. Raha ny fahitako azy ry Feno an, dia ny hasarotan-kenatra no mahavoa azy a! Angaha saro-kenatra be izany ny adalako? Izany mihitsy! Dia izany no mahatonga azy somary mihataka amiko. Hum! Izao ary atao raha saro-kenatra izy an! Dia elah izao miteny an-dry izao an! Satria raha lehilahy no saro-kenatra ka manoloana ny vehivavy na dia tiany hamorana ny fitiavana aza dia tena tsy sahany mihitsy a! Ary ny zavatra tian'izy ireny dia le vehivavy mihitsy no mivaky aminy mialoha mba hanala ny henatra ao aminy. Azon-dry ve izany e? Dia za ve izany ny hamboraka aminy mialoha e? Tsy hoe izany hoa. Fa ny ataon-dry a, dia miezaka manontany azy, misikotra azy, ary milaza hoe raha misy zavatra tianao ho lazaina amiko dia lazao fa aza menatra e! Hanala ny hasarotan-kenatra ao aminy anie ny fanaovana an'izany ry Felana e! Mazava amiko tsara ny tianao lazaina. Misaotra ry Feno a! Ataoko tokoa izay torohevitrao izay. Sambatra mihitsy ange aho manana zoky toa anao e! Aa, izay izany fa andeha kely aho aloha Felana a! Fa ho aiza Feno? Misy fotoananay sy Mirana anio hariva e! Ka ahoana aloha? Metimety ve aloha izao izao paoziko izao ny fahitan-dry azy izao? Bôgôsy nge ty anadahako ty e! Mety ve hoa le paoziko ano anontaniako an-dry nge e? Tenao tsara ka! Feno a! Avia nge ianao hilazako zavatra e! Hoe ahoana ry Felana? Tsara ianao fa tsara noho izay heriko izay e! Ny tiana tokoa mitombo tarehy ô! Aa, zay fa lasa e! Sao dia ho tara fotoana eto indray. Mazotoa e! Hery, tena tiako tokoa izy. Dia amin'io lahady io ve no hanatanterahako ilay teny amin'ny feno teo e? Izao rangaha, rehefa miresaka tsara iny izay dia ampidiriko io resaka io. Ah, tena mafana izany andro izany an! Ny tao anaty no tena nafana be. Jereo fa miraraka be mihitsy ny hatsembohanao. Eo fafako. Ah, Felana, oka ho fafako. Ndray, toa nahelikao mafy ny tanako. Tsy tianao ve ny hamafako ny hatsembohanao? Felana, le fihetsika ataonao amiko anie no tsy tiako e. Ka raha mbola tianao ny hiresaka amiko dia ajanony re izany e. Hery, eny ary e, ary miala tsiny aho raha nahatezitra anao. Za ange tsy tezitra e. Fa tsy tiako fotsiny ny fihetsika ataonao. Tsy ataoko intsony izany amin'ny sisa e. Matokia ianao ry Hery a. Ahoana? Mbola mazava be izao. Ndao mba handehandeha any isika e. Aleo amin'ny manaraka indray fa andeha hody aloha aho izao. F'inona mamaika anao hody? Hianatra lesona sy hanao raharaha ka! Izay Felana a! Mandeha ny fotoana. Any am-pianarana indray e! Izay! Mandra-pihaona! Eny ary e! Mandra-pihaona! Dia lasa nirintona izy na ny tanako aza tsy noraisiny. Hery. Manafina izy fa tezitra. Tezitra tamin'ny fihetsiko. Mbola tsy handeha hody aloha aho fa aleoko miakatra manary-dia. Eh, sérieux re. Mba niondana taminy aho teo am-pijerena cinéma dia nitany. Tsy mbola nisy sirika nahafahako nampiditra ilay tena feno. Felana! Felana! Fa iza koa ity lehilahy mihazakazaka sy miantsoantso ny anarako ity? Ahoana ny anao izay ary iza ianao? Ah, Zaka no anarako e. Cousin an'i Hery aho. Cousin an'i Hery? Ieny hoa. Tsy fantatrao tokoa angamba e. Za nefa nahita tsara anareo teo ary nandre koa ny resakareo ka zay no nandreseko lahatra an'i Hery e. Nandresy lahatra hoe hoe ahoana? Ahoana hozy izy ianao? Nolazaiko izy hoe tia be azy ianao. Sa tsy zany? Ie, marina izany. Dia ahoana hozy izy nandre an'izany ka? Noteneniko nedala hoe aza ampijaliana hoa izy fa tia an'lah. Laza koa izy fa tia anao e. Izany ve? Dia nirahany aho hanenjika anao hamborahany ny fitiavany e. Misaotra anao manelanelana anay ary e. Raha tsy ianao izany dia tsy hamboraka ny ao am-pony i Hery. Dia aiza izy? Miandry anao anaty fiara nentiko ao izy e. Atsy ambany atsy. Ndao handeha haingana any ary e. Oay! Tena faly be mihitsy aho. Manenina ary aho izany. Tena tsy mahita tory nefa efa misasak'alina. Ah! Dia i Felana foana koa no ato an-tsaiko. Le endriny maloka sy menatra manoloana ahy. Toa nasiaka taminy loatra koa aho. Le ataony mihitsy nefa no tena tsy tiako. Tsy dia tia tovovavy jifotra sy mipelipelika be toy ireny aho. Nefa na izany aza toa meloka ihany koa za e. Tokony nitsotra taminy fotsiny aho. Fa na tsy tiako aza ny fihetsiny, tokony mba tsy nataoko toy ireny kosa izy e. Izay ilay toetrako mora malahelo. Sao dia mba manaonao foana ialahy mitondra an'io zazavavy io ry Zaka? Ny fitondrana an'io sisa no fika hitako fa ahafahana mahazo an'ilay iny e! Satria tsy dia misy fika ahazahoana azy. Miala ao an-trano izy dia anaty fiara any am-pianarana. Tsy mivoaka ny trano koa nefa rehefa tonga ao. Soa fa nisy an'ity androany ity e! Occasion be mihitsy. Io sipa io no terena hanome numéro ny hiantsoana azy e! Mety ihany aloha izany hevitr'ialahy izany ry Zaka a! Fa zao a! Ie. Mila atao am-pahamailona tsara. Tadidio lesy fa polisy ange ny eo ankilany e! Isika koa tsy mitsitsitsy izany e! Lazaina azy tsara fa raha milaza amin'ny polisy izy, indrindra fa ny ao an-tranony, dia ajedaka io sipa kely io. Dia ajedaka ihany io e! Izay ihany ny fanafodiny sady efa nahita tsara ny endrik'ialahy koa io. Tsy maintsy miteny io patron a! Fa aleo aloha terena hanome an'ilay numéro. Aleo hanaovako azy e! Ataovy mihitsy lesy a! Ndry, ko tsy inspecteur feno ve io mivoaka ao anaty fiara io? Fa nisy inona no dia tonga aty am-pianarana mihitsy izy? Ha! Aleo anontaniako. Manao ahoana inspecteur? Oadray, manao ahoana Hery? Fa misy vaovao ve e? Naninona raha nitelefona fa tsy nisahirana nandeha taty? Hum, zavatra hafa mihitsy ny anton-diako aty ry Hery a. Inona? Fa hatramin'izao aloha mbola tsy manana holazaina aho e. Aza manasa e fa efa manao izay mety izay e. Azontsika izany e. Matoky anareo tokoa inspecteur. Misy olona hojereko izay aty ry Hery a. Izay no hahatongavako maraina toy izao ka. Hay ve e. Fa hono hoa? Hum? Sampana inona tokoa moa no misy an'ise ity e? Ao amin'ny fitantanana. Fa ahoana? Izao an. Ah? Sao dia mahafantatra tovovavy atao hoe Felany se? Ah? Ah? Lava volo be iny izy an. Fotsy be sady madio tsy misy pentina ny endriny. Maranidranitra endrika izy. Mahafantatra ve se? Tena fantatro tokoa i Felana. Hum, mpiara-mianatra amiko io. Ary moa fantatr'i se ve ny tovolahy miaraka aminy ary e? Ah. Zay indray aloha tsy fantatro. Zao manko ry Hery an. Eny inspecteur. Niala tao an-tranonay izy omaly tolakandro. Nilaza fa hijery cinéma miaraka amin'izany olon-tiany izany. Hatramin'izao nefa mbola tsy niverina. Ary azoko an-tsaina fa mety ho natory any amin'io olon-tiany io izy dia matahotra ny hody sao bedesina. Dia izay no andehanako aty sao dia tonga mianatra aty ihany izy. Ndry. Fa misy zavatra tian'i se holazaina ve ry Hery a? Lazao an! Misy zavatra tiako holazaina tokoa inspecteur. Hum. Izany hoe. Hoe ahoana e? Za sy Felana no niaraka nijery cinéma omaly tolakandro. Aa! Ianareo sy Felana? Ee. Nirava tamin'ny 4 ny cinéma nijerenay. Dia avy eo samy nandeha nody izay. O ry Hery a! A? Taiza nareo no niaraka? Teo anoloan'ny trano fijerena cinéma. Hery a! Ise tokoa ve izany le tovolahy nolazain'i Felana tamiko e? Nolazainy hoe ahoana inspecteur a? Ka ise no niara-nijery cinéma taminy nolazainy fa olon-tianiko. A? Izany e? Raha ny tena marina inspecteur dia mbola tsy nisy n'inon'inona aminay a. Hum. Aleo aloha hijanona eo iny resaka iny fa ny mahamaika izao dia ny amin'ny Felana e. Dia hono hoa, A? lasa aiza izy izany ka? Tsy fantatro. Oadray. Izy koa tsy nilaza tamiko hoe ho atsy na aroa. Izy koa tsy nilaza tamiko hoe ho atsy na ho aroa. Fa efa fanaony angaha moa ny toy izao? Hum, zavatra tsy mbola nataony ny tsy mody hatrany toy izao aloha e. Sao dia marina tokoa ary ilay teninao teo hoe Hein? natory tany amin'ny sipany izy dia natahotra ny hody? Ka tena mipetraka amin'izay mihitsy ny fanahiako e. Ny telefaoniny aza moa no vonoiniko. Aa ka hiandry azy eto ihany aho aloha e. Ka ahoana? Mbola hiziriziry ihany ve ianao ramatoa kely felana? Mbola averiko indray fa tsy hitsitsitsy anao izany izahay a! Fa inona no ilanareo numéro any e? Tsy aferanao izany fa raha te ho afaka eto ianao a, dia lazao anay ny numéro-ny. Ka za tsy hanome e! Tsindroma amin'ny atsy ara zany no tianareo. Mbola ho tonga amin'izany ihany isika rehefa milaza azy ho mafy vava ianao e! Fa izao aloha, zavatra hafa no tiako hataonao. Fa maninona no rovitinao ny akanjoko? Mialà ianao e! Aza mikasika ahy! Eto am-pelatanako ange ianao izao e! Hanao inona ianao? Vonjeo! Mialà hoa! Vonjeo e! O ry Hery a! Ah, ahoana inspecteur? Dia lasa aiza izany Felana fa atoandro ihany ange ity ny andro e! Mahagaga tokoa aloha. I Papa sy Mama zao efa tsy hitany intsony izay atao. Za moa ity tsy niasa mihitsy, ny telefaonina an'ireo fianakaviana no nataoko nanomboka tamin'ny maraina. Dia izao miverina taty am-pianaranareo aty indray izao. Nefa tsy mbola hita ihany izy. Mahalasa saina tokoa izy ity. Sa ve dia notazonin'ilay sipany any izy e? Dia ataoko mahalala ny anarako mihitsy izany tovolahy izany satria tena tia tena loatra ka! Tia tena mihitsy. Tsy misaina ny fipenimpenon'ny havan'ny felana. Mety izy marina aloha no fototry ny tsy fahatongavan'ny felana e! Tsy tiany ho voahelingelina izy matoa tapahany hatramin'ny finday. Telefaonin'se anie izany maneno izany ry Hery e! Ah, ee. Hatray. Ary iza tokoa ity miantso ity? Allô? I Hery ve izao? Ie, fa iza izao? Ary manina no mitomany? I Felana ihany e! Ah, ah, i Felana? Felana, fa aiza ianao? I Felana hoe e? Ie, ohatra, andraso hoe hohenoina izay lazainy e. I Hery a, nitazonin'olona tsy fantatra ary tsy avotsiny raha tsy misolo ahy ianao e. Ianao no tena ilain-dry zareo. Tandremo no milaza amin'ny polisy fa dia izaho no vonoin-dry zareo. Eo amin'ny sampanan-dalana an'Ambohimangakely ny fotoana anio amin'ny 1 ora maraina. Tandremo no milaza amin'ny polisy. Raha voadilo io fotoana io dia vonoin-dry zareo aho. Ah! Tapaka ny antso. O ry Hery a, fa, fa aiza hono izy e? Dia inona no lazainy teo? Dia inona ity mampitanondrika be an'se ry Hery a? Inona no lazain'i Felana teo a? An? Zava-doza inspecteur. Zava-doza ahoana e? Fa inona loatra re ny ratsy nataonay no dia ankahalaina toy izao izahay e? Hery a, azavao izay tian'se ho lazaina aloha, azavao tsara aloha. Notazonin'olo tsy fantatra any ho any hono Felana. Ary raha tsy misolo azy aho dia ho vonoiny Felana. Oadray marina. Nametra mafy mihitsy ry zareo ny tsy hilaza amin'ny polisy. Nefa ianao efa tao noloako nandre ka tena tsy azoko afenina intsony. Hein, dia raha tsy teo aho izany dia tsy nilaza tamiko se a? Te hanaja ny tenin'ireo olon-tsy fantatra aho sao ho vonoiny tokoa i Felana raha mampandre anareo aho. Tena misy baraingo mipetraka be amiko mihitsy inspecteur hoe inona ny ratsy nataonao ray aman-dreniko taty Antananarivo no vao tonga taty izay dia izao no zava-misy a! Hum, esorintsika izany baraingo izany aloha ry Hery a! Ary soa ihany ary aho fa nanasa an'i Seary hisakafo amiko ato amin'ity restaurant ity fa raha tsy izany angamba dia ho fongotra tokoa nareo mianakavy a! Marina tokoa izany inspecteur. Dia inona ary no atao e? Zao re ry a. Tanterao aloha ny tenin-dry zareo mba hahazoana ny felany e. Mandehana se a mamonjy fianarana, anio hariva io an. Dia modia toy ny mahazatra. Dia izao no ataontsika se. Eny inspecteur. Ity raiso, raiso ity telefaoniko iray ity an mba hifampiantsoantsika se. Ahay. Fa iny an'i se iny an iandrasana ny antson'ireo olona mitazona ny felana. Azon'i se ve izany e? Azoko. Dia hanomana haingana ny tetika rehetra. Teneno ny olona ao aminareo hoe misy dia alehan'i se. Mazava ve hatreo e? Mazava. Amin'ny enina ora se miala ny trano ary manakana taxi rehefa eo amin'ny arabe. Rehefa taxi misy ahy an, io no idirana. Mazava amin'i se ve izany ry Hery a? Eny inspecteur. Mazava. Dia miantso foana ihany aho rehefa misy ho lazaiko fa mandehana amin'izay aloha vonjeo ny fianarana. Efa aiza ho aiza ialahy zao? Ah, efa eto amin'ny rond point zao. Dia aiza nareo? Ahodino ny fiara dia atodiho toy ny hiverina any Iarivo. Mirosoa aloha aloha dia avy eo mijanona. Mba afaka mandre ny feon'i Felana ve aho tompoko? Hay, io ary izy e! Noheveran'ny lahy fa tsy nentinay ve izy? Eo mitenena hono ianao e! I Hery, i Hery! Henon'ny lahy tsara izay! Nefa mbola te hiteny ihany aho fa efa naharahanay maso tsara ny zavatra nataon'ny lahy rehetra fa raha miana-kendry milaza amin'ny polisy ialahy dia vonoinay Felana. Tsy manao izany re izay tompoko ô! Vonona ny hitolo-batana aho. Aoka kosa tsy ataonareo n'inon'inona ny felana. Iangaviako nareo fa Aleo ity taxi mitondra ahy ity ihany no mitondra azy. Asaivo miandry ny taxi an'ilay e! Efa manatona izay. Midodia fa misy fiara mijanona ao aoriananareo. Dia mivoaha elah. Dia avohay ihany koa f'ela namonjy an'ity taxi ity fa milaza ho maika ry zareo. Mitandrema fa basy no manambana ao aoriana a! Vao ratsy fihetsika eo dia vita. Mandehana mivoaka ianao Felana, efa io mivoaka amin'ny fiara io ny adala. Tonga dia mamonjy an'io taxi io fa tsy mila resaka aminy a! Raha vao mijanona eo ianao dia tifiriko. Drisy ry hery malalako, malahelo anao aho, drisy ry fitiavako, mahantra loatra ianao, raha vao mba nitia aho dia voasobatra sahady. Inspecteur, dia raha mbola mi-telephone ihany ry zareo ka handre fa tsy ny feoko marina no rehany dia ahoana? Inoako fa tsy hanao izany intsony izy ireo e! Aleo antsoiko hanatona enga ny Felana fa malaina mamindra izy. Efa tamy iny ny kamiao ry Felana a! Malakilaky ianao e! Ny sofiko ve no lalodalovana sa feo an'i Feno no reko teo? Midira malaky e! Fa hanitsy ho aiza ity kamiao be ity e? Haingana lahy fa tsy mitanondronondrika eo e! Oay! Toa misy mitifitra, oadray! Toa misy olona be dia be mivoaka mivoaka ao anatin'ilay kamiao. Apetrao ny fitaovam-piadianareo fa tsy hitsitsy izay a! Apetrao a! Loza fa tena voafitaka izay marina. Tsy hisy ho tratra mora foana eto e! Manohatra foana! Aoka izay ry Felana, aoka izay fa mila tsy ho tanako ny ranomasoko e! Aoka izay. A! Nampiasainy herisetra ve ianao? Naolany ahy e! An! Tsy ho tatin'ny lisa ny valin'izany ilay tsy valala reto. Misy dimilahy ireo no voasambotra ao. Aleo fa ampidiriko eto dia lazao hoe iza avy no nanolana anao an! Ah, brigadier! Ampidiro zalahy babo ireo aloha e! Le atao hoe Zaka ihany no nanolana ahy. Iza no Zaka? An! Iza? Za tompoko. Rangahy zany no nanolana ny anabaviko an! An! Tsy zaka. Tsy misy resaka aloha hatreo an! Fa esory daholo ny fitafian'lah rehetra ireny. Hery a! Eto kely mivoaka ao ambadika ao aloha i Felana e, azafady. Izay nanolana tsy maintsy aolana. Aza mody mangovitra eo lah a! Esorina dia ny bitika indrindra aza haingana lah e! Mifona re tompoko ô! Tsy misy mifona ry ty e! Inoako fa nitalao toy izao koa i Felana mba tsy hampiaran-drangahy herisetra taminy nefa tsy nohenoiny lah a! Ka noho izany mipetraha etsy amin'ny seza vy mangatsiakiaka lah! Eo alah hafanaina aloha! Hay! Hay! Vonjeo e! Vonjeo! Manaintaina daholo izany tenako izany. Felana, mangoraka azy tanteraka aho. Tena malemilemy izy ihany. Felana, miondàna eto an-tratrako. Mila maka aina ianao fa tena valaka be mihitsy. Oay, nijery kely ahy fotsiny izy dia tsy niteny fa nanondana moramora ny lohany. Hery a! Aterina any an-tranonay aloha ianao sy Felana fa andraso any aho an! Mama! Mama! Oay, io fa taitra Felana ary mitady ny reniny izy. Mbola lasa any ambany any ry zareo teo. Aleo fa antsoiko raha ilainao e. Aa, aza antsoina izy ka. Aleo rehefa tonga eo izy dia asaiko manotra ahy. Manaintaina be aza ny tenako izany. Tsy maninona ve raha ataoko izany? Efa reraka nanafosafo anao teto mantsy ny reninao hatramin'ny nahatongavantsika teto. Dia nahazo tory ianao vao lasa kely any izy. Tsy maninona ary e, raha tsy mampaninona anao. Felana, tsy mampaninona ahy re ny hanao an'izany e! Noho izaho anie no nahatonga anao toy izao e! Niharan'ny habibian'ireo olon-tsy vanona mpahakalana mianakavy. Fangirifiriako tsy maintsy mbola sitrana fa aza dia manamelo-tena loatra ianao e! Mbola ho sitrana tokoa ny fangirifirianao ara-batana fa ny ara-tsaina kosa tsy ho sitrana fa hipetraka eo foana. Felana, toa tsy te hamela anao hangirifiry izany aho. Toa tsy te hamela anao fakifakin'ireo mpilalao fitia aho. Tsy tiako ho voalatsalatsan'ireo manantena hamantana vehivavy madio ianao. Felana, efa fantatro ny fitiavanao ahy. Izao an, vonona ny hiara-dalana aminao aho manomboka izao raha sitrakao. Hery. Aa, aza mitomany intsony ianao e. Efa eto aho, tena tia anao. Adinoy ireo lasa tsy nanjary. Fitia feno no atolotro anao ry Felana, ary dia ho anao samirery ny fitiavako. Hery a! Tena tia anao tokoa aho fa tsy fahataitairana ny ahy. Hanaja anao tanteraka aho ry Hery, ary ho anao irery ihany koa ny fitiavako. Ka ahoana? An? Marina sa diso ny lazaiko fa io fiara io no nentinareo an, tamin'ny namono ny renin'i Hery nareo? An? He, ny marina tsy maintsy mipoitra foana ka vonona ny hizaka samirery ny figadrana ve Razaka sa hanoro ny sefobe e? Tadidio an, efa romotra toa anareo koa izay polisy. Ein, ary tena tsy mitsitsy intsony. Ka mbola hiziriziry Razaka sa ahoana e? Mbola hiziriziry? Ary aza adinoina fa mbola misy efatra ireo namanao miara-babo eto. Ary ireo tsy maintsy hibaradaka rehefa voaporitra ao. Azonao izany? Voaporitra ireo tsy maintsy mibaradaka. Amin'izay dia ho maivana ny azy ireo ny saziny. Fa ny anao dia 10 taona. Ee, maka saina kely eo aloha fa miverina eo aho avy eo e. Aiza ihany ary Razaka no mbola tsy tonga e? Efa atoandro ity ny andro. Raha alina nefa hoe misy magasin ho vakiana araka ny lazain-dRabeza. Efa azony daholo nefa mombamomba an'io magasin io. Ah, aleo antsoina vetivety fa tsy. Allô? Fa aiza lisany e? Mbola mirevy kely patron a! Vita ny natao alina e! Fa aiza zaka no tsy izy no mandray ny telefaonina-ny e? Ka nanatitra ny sipany eo ivelany eo nedala e! Dia adinony teto ity dia dia noraisiko e! Ka zao a! Teneno ledala ho tonga aty zao dia zao handamina ny fanafihana harariva. Ho tonga eto koa mantsy i Rabeza sy ny tariny. Ok sefo a! Voaray e! Ho avy zay e! Zay a! Mazava izay, ary aleo alaina amin'izay Razaka, hialaka ho any amin'ny patron izay. Soa fa io no misoratra eto amin'ny telefaonina, dia mba ny patron teo aho aloha he! Miseho ho fetsy lisany fa ho azo mora foana, na izany Rabeza sy ny tariny izany koa aza dia ho sarona androany e! Hein! Tena tsy misy fantatro ireo olona ireo inspecteur a! Ka ireo no namono ny reninao ary mikasa ny hamono anao koa ry Hery a! Fa inona no antony? Ka hitodika aminao aho Ratovo an! Izay voalaza fa patron be mpaniraka ireo tovolahy ireo. Inona no antony nifofonao ny ain'i Hery sy ny namonoanareo an-dreniny ka? Ka noho izy ireo nitsongodia anay ange e! Tsongodia ahoana e? Tsy mpitsongodia izany izay? Aa, fa angaha tsy polisy ny reninao? Fa noheverinareo fa polisy ve izy e? An? Ka zao ange, raha teo anoloan'ny magasin iray efa novinavinainy ho vakiana izay izay no nahita azy mianaka. Sady nijery anay tsara tao anaty fiara no niresaka. Dia ahoana? Dia avy eo ry zareo niditra tao amin'ilay magasin. Polisy ireo izay sady lasa. Polisy mahalala ny fisianay. Ka dia niantsoanay namana hanara-dia azy ireo hijery izay misy azy. Satria mantsy ratsy be taminay ny hoe fantatry ny polisy ny endrika. Ah, ndray! Izany ve no marina? Nefa dia tsoriko fa tsy polisy mama. Tsy mpitsongodia koa izy. Ary tsy mahafantatra anareo koa izahay. Fijery mety lasalasa fotsiny izany. Dia izany ve no antony namoronareo ny renin'i Hery sy saika hamonoana azy koa e? An? Ka ny tena atao an-tsaina ange dia hoe polisy iny madama iny e. Ankoatran'izay koa ny le zalahy io koa nahita dia nokasaina ho vonoina fa hoe manelingelina. Hum. Mahana foana koa ny mpanao ratsy e. Dia efa mivonona hizaka ny ratsy natao rehetra e! Hein! I Hery sy Felana? Ahoana izay? Ho aiza nareo roa harivariva ireto e? Hitsangatsangana fa ahoana? Ka hiaraka izany isika efatra sa nantsoiko aty koa manko Mirana e? Feno a! Mikasa hanao raharaha za sy Hery. Na samy mbola tsy vita aza ny fianaranay. Ka rehefa vonona nareo tsy maninona e! Fa hevitra avy amin'iza aloha izany e? Hevitray roa e! Dray. Aha. Fa samy matahotra angaha nareo roa ka. Matahotra inona? Eny hoa. Matahotra sao lasan'ny hafa ny iray aminareo e. Feno posy e. Za tokoa aloha matahotra ihany sao lasan-dry zalahy ao am-pianarana ao i Felana ko. Tena mirangorango amin'i Felana mihitsy anie ry zalahy ao e. Ary ianao azoko. Maninona? Efa fantatr'ireo ankizivavy fa miaraka amiko mbola himôlamôlany ihany. Ee, ee, mazava izay e. Hiroso amin'ny dinika izany hanatanterahana haingana ny raharahanareo fa tena samy matahotra nareo roa ko inona indray. Hery, Hmm? lazao hoe tsy nofinofy intsony izao iainako izao. Tsy nofy izao ry malalako fa tena izy. Fihiniko eto an-tratrako ianao. Za le Hery nofinofisinao hatramin'izay io. Hery, Hmm? tiako loatra ange ianao e. Nofinofisiko tokoa ny hoe eo an-tratranao, ho eo anilanao foana. Hery a, toa ireny toe-javatra ireny no lalan-tokana nahatongavana amin'izao fotoana mamy ianohako eto an-tratranao izao. Felana, za koa dia tena lasa tena tia anao. Ah, nifoha ihany ilay fitiavako natory. Vao taitra izy dia ianao no teo anilany teo ka niantsabo taminao avy hatrany. Felana, toa te hilaza koa aho hoe ireny toe-javatra ireny no lalan-tokana nahitana an'ireo olon-dratsy namonoana an'i Mama. Felana, itsorohako izany vady malalako izany. Hery, lasa vadiko ihany ianao, Hery tiako, tena tiako. Lalatokana. Diam-penin'i Soza Marie Yolande. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Lanto niaraka tamin'i. Rakoto. Arliva. Faly. Bruno. Nandray ny feo. Tovo Razanamamonjy. Anjary Liva no nanatontosa.